dia faly manolotra ny arahaba antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada ny tenako. Amin'izao ankatoky ny faran'ny taona izao izany dia betsaka ny fandravahana izay atao eo ambonin'ny latabatra izany. Dia ity izany misy fomba fandravahana latabatra izay atoroko anareo eto. Inona sy inona daholo ny zavatra ilaina dia ny serviette à jeter izany maitsomaitso anankiray dia serviette à jeter anankiroa menamena ary ny ficelle à cadeau ary ny ciseaux, ny hety izany ary ny agrafeuse. Inona izany no ataontsika izany amin'ny fanombohana ny fandravahana izany? Atao ohatr'izao izany ny serviette à jeter maitsomaitso ary manamboatra cornet izany ianao amin'ilay serviette izany. Manamboatra cornet dia atao amin'ny agrafeuse izany ny cornet. Rehefa vita tsara izany ny cornet dia aforitra ohatr'izao izany ary hetezana izany mba hanome sarina ravina maitso, izany hoe hetezana ohatr'izao izany an, ohatr'izao an. Hitanao? Ohatr'izao dia atao hetezana ohatran'ny hoe forme-na zigzag izany. Dia manome ohatr'izao izany ny ravina maitso. Dia apetraka izany eo ambonin'ny vera. Rehefa avy eo izany dia alaina koa izany ny serviette à jeter izany dia atao ohatr'izao dia aforitra anankiroa ohatr'izao. Dia alaina koa izany ny serviette anankiray dia aforitra anankiroa ohatr'izao. Dia Plier-na ohatr'izao izany, plier-na ohatr'izao ny serviette anankiray, hitanao, dia plier-na ohatr'izay koa izany ny serviette faharoa, dia rehefa avy eo dia croiser-na ohatran'izao izany, croiser-na ohatran'izao ny serviette anankiroa izany, dia alaina ny ficelle cadeau izany an. Dia tapahana izany ny ficelle à cadeau. Dia amatorana izany ny voninkazo izay vita eto izany. Fatorana iray, roa, dia amboarana nœud izany. Dia manome voninkazo ohatran'izao izany an, ohatran'izao izany an ny paozin'ilay voninkazo an, rehefa vita izany. Dia apetraka ato anatin'ilay ravina maitsomaitso. Dia mahavita izany an, haingon-databatra ohatran'izao izany. Dia apetraka eo amin'ny latabatra izany. Ka dia mirary taom-baovao sambatra ho antsika rehetra rehetra, fety sambatra ho an'ny mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada. Bye bye. Mahavoaboaka sa tsy voaboaka?